Miaraba top clasi top cuvavi am zis o alni arecem tel polu decembrie tona ruam propul si ruarivu izau iti heno sabuti faren am titona iti ari arfaka uravitmu de gaduna ni etona vovoho telom propulu si ruariv cu demrare cigaret usalama ari atat ize etona ize afku ni anbuat cike izofa pal lamba voizau de ari sa cam fetum faren ton ari esamban reche tatunatan di ruton Verna ancala lana fancalazana izani. Nialni San Silvestre izai sukadzin. Ufeti ara kultsana si ara barta rana barandu panakantumu. Zentafa tampanu gazetnai androani. Feti mentke ancalazana yankiu. Satifa novembelumani ton si andasinan tona vovou ancafadin. San Silvestre si nzara randriansu. Nu itunda ni vovou. Sambanjai, nu iena San Silvestre ma kuchkuch kamni titoniti. Velumbulu jop karakaralanuna na sipana kantu. Afa kinjai, meraka mikuran amni ropan kafi. E farak tapisak amni sasantasani amni etonjai nvuita rateu. Ni fivuana mamunzalanuna na re efa andru ni rakem telpul decembra tak zau. Ar asuka dinamiti, ufeti arakulsena ni anyu, uini pana kantu Samuel. Ie, sai tukunde, afa kamano yetika akalala na kuku. Nu e un tam niertona, va uita nero estrangel, izan, va motivo tenave a faca manon tunia tam, sai. Ni izangelu a ararotna iane, ni atoque araculța ina iane, sati iratange manon in tavole, ari nulla reta san, sam matapa we, mila marian san, ni. Tona vovo zany sy hoe mieritreritra ny olona hoe tapy vovo amin'ny fiainana le taona manaraka ka mila mifalifaly a mila tsy alaina amin'ny kafaliana ny taona vaovao zay ny lafin'ny kolontsaina fa mazava ho azy fa tsy maintsy miaraka amin'ny lafin'ny ara-barotra ihany koa le izy satria tsy vitana avava sy resabe kory le fanomanana sy ny hoe fanomezana fafapohan'ny olona fa tsy maintsy misy investissement be ataony mpikarakara noho izany tsy maintsy rentabilisena ihany koa zay ho an'ny Samuel izay mandray anjara amina lanonana etsy Ambatomaro amin'ny fitsenana ny taona vaovao telo amby roapolo sy roa arivo tsapa ny fahafitrihana ireo mpankafy izy aloha ohatra ny zavatra rehetra ihany e ny fahafahamihetsika ny olona zany eno sy tsapa ihany hoe sahirana ny ena fa ny fahazotoan'ny olona be dia be no miresaka be dia be manontany be dia be milaza ho avy fa eo tsika mahita izy fa ny izay fotsiny ny io na inona na inona tsy ny fahatongavan'ny mpijery akory ny mamaritra ny kalitaoan'ny zavatra omena tsy maintsy hoe rehefa hoe anao fety tsika dia tsy maintsy manao fety tena mahafinaritra tsara mihitsy eny mba ho fanomezana fafapohan'ireo izay ti atsika mafohy vola hijerena atsika sy anao fety miaraka amintsika fa ny olona aloha betsaka ny manontany betsaka ny lina ampolony maro ireo hetsika eto Antananarivo renivohitra entina amin'ntsena ny taona vaovao telo amby roapolo sy roa arivo raha amin'ny akabeny eo anelanelan'ny roa alina ariary ka hatramin'ny telo hetsy ariary ny vidibidirana miampy fisakafonina mandritra ireo lanonana ireo fa makasika izay lanonina izay indrindra dia ankatoko ny farany taona tahaka izao hiandrasana ny taona vaovao dia maro ireo karazana lanonana maro samihafa na ena ny vovokotanina ny kommuna na karakarain'ny fikambanina na ny fianakaviana ihany koa ary indrindra ireo anatiny reny trano fandraisam-bahiny sy ny toeram-pilanonana maro samihafa ireny dia arahantsika ato anatin'ireto fanadidiana ireto a ireo lanonana anisan'ny goavana miseho eto andrenivohitra ho amin'ity androany ity mitondra ny vaovao mikasika izay sa Sylvain iara anisan'ny segondra farany amin'ity taona sy tsena ny taona telo amby roapolo sy roa arivo ny alalan'ny Magic Night i Samuela sy ny Tana Group ary ny mpankafy androany etsy amin'ny espace mira Ambatomaro ao amin'ny avana resort Ambohida indray kosa ny mpanakantoniny sy ny namany otronny DJ amin'n'ity San Silvestre ity judikaela sy dianay no anao ny grand réveillon ao amin'ny hôtel glacier analakely Réveillon Royal Lacus, nous avons ni espace n'ambinsout à la tamati, en animation na si DJ Groove, n'panakant na sena amzani. Carlton na anus,
de Prestigious, miaraka amin'ny Jojoby, Faniry, Atana Group, ary ny DJ CMC. Réveillon des années 2000 indray kosa no ao amin'ny espace MG Ambomarakely, afana indry tempo gag. Revy acoustique, taritiny Faragloom, ao amin'ny Villa 262 Anosiavaratra. Joss Band, Réveillon 2022, etsy amin'ny espace Serena, tangaina ampitatafiky. Ao amin'ny Palais des Roses, imeritsy atosika kosa no ahitantsika ny mpanakanto Ayam, miaraka amin'ny fanentana ny orchestra Paps. Ary Misy Saïd, etsy amin'ny Hôtel Les Signes Ivato, otronin'ny DJ Pakji sy Loda. Mbola eny Ivato hatrany ihany koa itovidray, saingy ao amin'ny Hôtel 5 étoiles Ivato no andraisany taonam-baovao 2023. Ary tahaka ny isataona, ao amin'ny CCI Ivato, ny Golden Award 2023, etsika izay ahitana ny Ajetax sy Shenshan. Fa matetika ihany koa rehefa vanim-potoana ny fety tahaka izao dia hitrangana ireny fanampiziana ara-tsakafo eo ihany koa ny famamoana tafa ohatra ireny asoroana nefa ireny rehetra ireny raha ny nambarany mpitsabo ary raha toa ka misy izay tranga izay dia tsara manatona ny tompo-pahasalamana na manatona mpitsabo ihany koa satria dia mety ahafaty izany raha toa ka tsy voatsabo ara-potoana andeha rahantsika ny fanadidiana hoentin'ny Saint-Sylvain sy Njara Randrianjoa. Trangana aretina vokatry ny loto, ny tsy fitandremana amin'ny fikarakarana ny sakafo, ny fampizinana ara-tsakafo. Mety ho azo avy amin'ny sakafo lany daty na koa efa simba sy misy mikroba raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Saingy aretimandoza mety mitarika hatramin'ny fahafatesana ny fampizinana ara-tsakafo ary matetika amin'ireo tranga ny mayonnaise, ny menaka no voatondro mitarika azy. Ny fampizinana ara-tsakafo izay mameno mihitsy ny sampana vonjitaitra eny amin'ny hôpitaly rehefa fety tahaka izao. Ny fambara zany amin'ny fisian'ny fampihinana ara-tsakafo a izy io misy amina mety misy amin'ny olo anankiray avy misakafo nefa koa mety misy amin'ny olo vitsivitsy fianakaviana ao an-trano taorina an'ilay fisakafoanana dia atro mararary eto amin'ny ambavafo eto mararary zany misy miendrika maro nandray mangotika be nandray manirona nandray mavezabezana nandray mivaivay ohatra ndray izy mitina makaty amin'ny kibotia dia avy eo a mety arana maloloy ndraindray koa nefa dia na mivadika mandoa mihitsiny dia avy eo indray a mety mivarana ihany koa izy a nefa koa mety mijanona amin'izay hoe kibo mangotimangotika izay ihany de ny amin'ny ankapobeny zany zay fa ny fivoarany ankoatran'izay a dia ndraindray mety misy torana mihitsy. Aretina mitana ny laharana faharoa ihany koa eny amin'ny hôpitaly aoriany ny fety ny vokatry ny famamoana be loatra indraindray tsinitsiniavina hoy ny fanazavana saingy mety hitarika amin'ny fahafatesana ny fisotroana zava-pisotro misy alkôla mihoatra ny fahazakany vatana azy hoy ny mpitsabo. Raha ohatra zany izy matory ohatra ny alina dia tokony fo izy maraina zay ny lotsikany zay ny lotsikany tonga maraina le olona nysotro be maliny tsy mbola mifo dia tokony efa omailintsika fafa hoe zay le tranga la hoe koma etelika le safotra vokatry ny toaka zay ny sotroana mahay fontsika fa ny misy amin'ireny tsy tavavoaka mihitsy matetika mahay fontsika hoe sotro toaka natory tsy mifotsony zay le izy le olona zany ny heverin'ny olona hoe matory izy zao malaka efa dans le koma izy de tsy mifotsony iny mankony a tsisy afaka nandrefy ny abetsaky ny toaka ny sotroan'lay olona tsisy afaka nandrefy karazan'la toaka ny sotroan'lay olona ndraindray misy an'la sady misy fanampizinana koa anatin'izany. Fitandremana fahaizana mandanjalanja arak'izany ny afatry ny mpitsabo tokony anatona hatrany ny mpitsabo ihany koa ireo sendra fambara hafahafa satria dia samy aretina sarotra tsabona na ny koma etilika na ny fampozinana ara-tsakafo rehefa tara ny fandraisana an-tanana azy. Araka nambara tamintsika moa dia anisany hoe fotoana ny tsena ihany koa ny fety farany taona tahaka izao endrasina ny taona vaovao izay raha ny hita nataon'ny mpanao gazetinay moa ny fanadidiana teny Ampopoteny dia ny hena hatrany amin'ny atsasany mihitsy ny varotra eny amin'ny tsena amin'izao mikasika indrindra ireo tsakitsaky maro isan-karazany izay ilain'ny mpanjifa rehefa vanim-potoana farany taona tahaka izao ny tena mbola mandeha aloha hatramin'izao dia ny pakipako ndeha rahantsika ny fanadidiana hoentin'ny Saint-Sylvain sy Njara Randrianjoa. Pakipako ny antsoina ity mofo ity
tsy mofotony mazatra satria dia matetika fanao solombary izy ity ary rehefa avy anandro fetaka izao fanao tsakitsaky ny pakopako avy any amin'ny sisintany ny pakopako ary tao tanatin'ny taona vitsy efa lasa tsy afa-misaraka amin'ny fety eto andrenivohitra. Mofo ilay izy, mofo dia miaraka amin'ny lasary. Lafarina ilay izy dia afangaro dia misy le coco sy raha ireny, siramamy. Izy aloha afaka atao vety ihany fa efa maro be ny olo manao anazy izany fa raha ny tena ofisialy aminazy avy any amin'ny sisany. Fa efa afaka atao eto koa izany izy amin'izao. Afaka atao tsaky ilay izy, afaka atao hoe tonga dia sakafo anazy manokana mihitsy izany ohatra hoe anazy tsy ampiarahany amin'ny vary ilay. Saingy tamin'ity taona ity ny ena ny fanjifana hoy ny fanazavanina ary tsy amin'ny pakopaky ihany fa amin'ireo karazana tsakitsaky rehetra mihitsy indrindra raha ampitahaina ny tato anatin'ny roa taona farany. Ao zao misy grillade, misy poulet grillé, misy poisson grillé, de misy brochette, poulet, rognon, cœur, viande, calamar. Ny commande amin'izao zany aloha misy fa tsy de tena hoe mandeha firy fa eo ihany zany aloha ny tsena fa tsy de tena hoe mandeha be loatra zany. Eo amin'ny atsasatsasany eo zany zao mandeha amin'izao. Ny amin'ity androany ity zany zao zay mieritreritra amin'ny 50 na 70 zany vidana amin'izay. Da tamin'ny roa taona lasa aloha zao izany tsaratsara ny tsena tamin'ny fa tamin'ity zany izy tsy de tsara loatra. Tsy nahitana fiakarana kosa ny vidin'ireo tsakitsaky raha ny fanadihadiana hatrany saingy teo amin'ireo zava-pisotra sansasany no nanatombo kely nanomboka ny fiatombohan'ny volana desambra teo. Raha izay ny resaka tsakitsaky manahoana kosa indray ny loka hetrehana ny taona vaovao manodidina ny 5000 sy 2000 hatramin'ny 7000 ariary ny vidin'ny vorona iray raha ny fanadidiana nataon'ny mpanokan-tsetinay teny Antotapenaka teny. Ny antony raha nambaran'ireo mpivarotra dia ny fiakarany vidin'ny vorona eny amin'ireo mpiompy mihitsy. Maro ny antony mahatonga izay toy ny fiakaran'ireo vidin'ny sakafom-biby sy ny maro samihafa raha ny fanazavana hatrany dia rahantsika ny fanadidiana betan Sasilvain Anjara Randriantsoa. Tsena ben vorona ny eto amin'ny digna Antotapenaka rehefa akatoky ny fetaka izao. Eto avokoa nangana ny vorontsoloza, ny akoho sy ny gisa. Samy manana ny vidiny avokoa ireo vorona rehetra ireo saingy ny raisany dia ny fisondrotana izay vidiny izay ary tsy voazao akory ny fiakarana hoy ny mpivarotra fa efatra amin'ny volana jona mihitsy. Dia migana fa tena marotana anazy izao amin'izao 125. Ny vorontsoloza alaina herinalina 5000 sy herinalina nefa mbola izay malafo an'ilay izy dia vao miteny izay amin'ilay vidiny 400000 ohatr'izany dia efa olona dia mitsoaka satria mampitsoaka anazy tony dia izany ve no vidiny nefa ny volany an-tanana ohatra hoe 5000 na 4000 dia ohatrohatr'izay izany izao ny amin'ity krismasy ity faran'ny taona ity. Ny akoho sy ny gana izany izao dia 5000 ny azo aminazy satria raha alaina 5000 sy 4000 izao 5000 sy 2000 tony a dia 2000 meny, 8000 sy 3000 dia ohatrohatr'izay e. Ny fiakaran'ny vidin'ny sakafom-biby no voatondro voalohany no antony ny fisondrotana fa eo ihany koa ny saram-pitaterana. Tena ny miakatra amin'ny entana dia no mbola iantoka nefa tena tsy misy vola mihitsy mahazo e. Ray sy roa nalain'ny olona dia nefa ilay vidiny akana anazy any am-potony konko lafo be dia ny izay nefa mbola miantoka. Izay tsy dia tena manana hoe entina ety an-tsena isan-taona fa miantoka foana izay. Frean-taxi nefa raha mitondra maromaro zao izay efa manaliny konko. Na eo ara nefa ny fisondrotany vidin'ny vorona misy hatrany ny mpanjifa raha hoan'ny tsenany vorona ety Antotapenaka. Ny vorona sy ny fety izay raiky tapisaka raha teo amintsika malagasy. Izay kely ananana nahiratra indrindrindrindra moa ilay maro anaka izany ny tena taloha mafy mihitsy eto an-tsena hoe tena mbandatsao madama fa izay betabe a dia ohatrohatr'izay. Melohany anoizantsika ny vaovao aloha dia ndeha ampatsevina hatrany fa dia anio amin'ny valora alina no ikabary ny filohan'ny repoblika Andriamatoa Andry Rajoelina Kabary izay iantefa mivantana ho an'ny vahoaka malagasy fa toizantsika hatrany ny fampalalam-baovao entitra ny fizavahana eny amin'ny lalam-pirenena amin'izao fetin'ny faran'ny taona andrasina ny taona vaovao izao. Ny antony betsaka ireo fiara mifamezivezy eo moa ireo avy any amin'ny faritra miakatra eto andrenivohitra, eo ihany koa ireo mpila ravinahitra teto andrenivohitra izay andeha ody any amin'ny faritra anao izay fetin'ny faran'ny taona sy ny taona vaovao izay. Ireo mpamily ihany koa moa dia nandray fepetra mba hisy ny fety herendoza izany amin'ity taona ity. Ndeha rahantsika fanadidiana Sasilvain Setra Randrianampo. Tsara fatotra ireo entana
Vorna ni anenga ny fiara, ho dia lasasatra sy anao fety ny tandrazany, hitendry sy ny ankohonany. Ny fetin'ny faran-taona takizao no antokana fa ny valapatra ho azy ireo, ary efa fomba mahazatra hatr'izay, efa ela rahateo ny fanomanana. Izay zany zao ho any Ambodipona, any misy anay. Dia amin'izao fety zao dia mba hodikely ilay tanàna mba hanao fety. Efa programa hatramin'izay mihitsy rehefa mba fety a dia misadisady mamahany kely tanàna miara-manao fety amin'ny ray aman-dreny any ambanivohitra. Toa nytendry sy ny ankohonany, mpilalavina hitra anarivo no namonjy fodiana rehefa vanandro fety takizao ety raha ny lalam-pirenena fahafito fotsiny miakatra hatramin'ny avotelo eny ny habetsaka ireo fiara mampiasa azy ho ny mpamily. Ampivezivezy lalana ratsa lavaka, mila maka milamina izany amin'izao. Tsy mahazo mirotoroto satria lalana ratsy moa ny fiara be mpandeha be, fiara be vahiny, tsy mahita lavaka dia mba hisoroana amin'ilay loza izany dia maka milamina tsara. Mandray ireo fepetra mahazatra ny mpitatitra, mampitombo ny famelona ihany koa, malama rahateo ny lalana amin'izao fotoana izao. Rehefa fety ohatr'izao aloha maro e, maro. Ka eo indrindra no mila mitandrina tsara, malina tsara. Mandavataona dia malina mandrakariva. Manaja ny afaka mpandeha mba fapony mpandeha dia tonga ara-potoana. Entitra manaraka izany ireo tompona andraikitra amin'ny fanaraha-maso ireo fiara fitateram-bahoaka amperinasa rehetra raha ny fanadihadiany, tsiriana ny taratasin'ny fiara, ny pitsopitso ara-teknikan'ny fiara ary indrindra ny momba ny mpamily. Toerana anankiroa anaovan'ny ATT-n'ny kontrôle amin'izao fotoana izao, amin'izao faran'ny taona izao izany amin'ny lalam-pirenena, dia ny lalam-pirenena fahaefatra sy ny lalam-pirenena fahafito. Ny ATT zany no manao ny kontrôla ohatra ny fanaony isataona manao kontrôla ny fiara fitaterana rehetrarehetra dia miaraka amin'izay koa izy zany manao kontrôla ny alkôla ny mpamily ka eny am-panotokana ny toerana anankiray izay anaovan'ny ATT an'izany miaraka amin'ny gendarmerie pirenena moa izany dia etsy avoloha iarahana amin'ny polisy pirenena. Ny asa sy fepetra rehetra izay efa natomboka hatramin'ny fetimboana ity volana desambra ity mba hirendoza ny fetin'ny noely sy ny fitsinana ny taom-baovao 2020. Raha ny fanadidiana nataon'ny mpanao gazetinay androany kosa dia betsaka tamin'ireo olona teny sendra ny mpanao gazety no nanambara fa dia hijanona ao an-trano hiandry ny fiaviany izay ataona vaovao izay ndeha rahantsika ny fanadidiana. Programa anarareva zao miarakaraka kely amin'ny fianakaviana ao an-tokantrano. Ohatra ny hoe mba fanetanetana kely zany zay dia mitambatambatra kely dia ao anatina tokantrano indray zay mitambatambatra kely dia zay mba manao fetifety kely etsanana ny taona vaovao. Ali izany efa mba fomba fataona isaky ny faran'ny taona ohatra izao dia efa mba fomba fataona izany mba tsy hiparipari-tanyilay fianakaviana sy lay lahy mandeha misotrosotro sy ny anina dia alohanay izany ao an-trano mba manaonao izay anina kely ao dia mba mitambatambatra kely ao izay fianakaviana. Eo amin'ny tokantrano valo eo izany izay no fianakaviana t'Antananarivo dia mitambatambatra kely ao izay. Tsy mandehandeha fa ao an-trano rafozana ihany. Fanomanana amin'ny fety moa any amin'ny ankizy rehetrarehetra amin'ny zanako rehetrarehetra. Manao mikarakara sakafo kely mba hoan'ny mpiraitam-po sy ny ray aman-dreny miresadresaka mba mikorandrana kely hoe dia izay. Efa anatin'ny fitantanana noho ny aretina izay ny kikiazina andritra ny valo volana no amarana ny randrianoelona miaraka amin'ny ankohonany ity taona 2020 ity etsinosibe moa mipetraka ty raim-pianakaviana ity efa tsitsena ny lalandra voalaza mpitsabo fa nahazo azy ary tsy miteny tsy afa mamindra intsony ihany koa izy ny vadiny moa mikarama mivarotra ary nahafandrehitra no entina amelomana ny ao an-tokantrano andiny any Martina sy setra andrianabo. Ety Anosibe boriboritany fa efatra ety no misy any randrianoelona mivady misera tsy fahasalamana nefa irandrianoelona raim-pianakaviana raika amin'ny 70 taona efa ho valo volana izao. Tsy afaka mitsangana, tsy afaka miteny, tsy afaka mandray dia za zany ny vadiny dia za no mikarakara azy eo dia mba mpipilina ankizy moa mba manana an'la namana patron mandefa charbon io izay zany mba manotoanana io. Tsabo maro no efa notetezina nitsabony ity raim-pianakaviana ity araka nambaran'ny vadiny saingy nandamoaka hatrany ny lavolefina manoloana izany irandrianoelona. Efa tena lany vola izay ary tena nisy azay patron izay mba nanampy dia tena ny manara-penitra izay ny dropitaly. Tsy etsina lalandraha ozy izy satria nataosikanera tao any azy zay raha izy dia hoe tsy etsina ny lalandrahany a
fa tsy mety tsony de taratasy ohatra zany eo afaka ampisehoana raha ohatra hoe fa tsy mety tsony ozy izy le anona fa alao de ohatra no atao azy de norona foana izy norona foana izy de leo ndray izy tamin'le norona to zay aoka izay aho izy izy fa ho akinina amin'andriamanitra. Mivarotra saribao no fotom-piveloman'izy mivady eto. Zafikelin'izy ireo no manampy amin'ny fitadiavana io. Mivarotra saribao izao mba fivelomana eto. De mba olona avy any Ambobary any izany mba natsiary de nalahelo andrapapy izy de ao fa tsiko saribao nareo a. De mba manefa tsikelikely nareo ny versement. Fety ny andro na dia ho azy izany fahaseranana rehetra izany nanokana vola entina mitondra fifaliana ato an-tokantranony bebe Janety izay anino sisa azony atao malohan'izao sedra mahamay izao. Efa nanomana keny any izay aloha efa mba vidiako anankiray izao mba ataonay sotrony rony satria izy tsy mahazo menamenaka. Samy miezaka manao fety avokoa moa ny malagasy rehetra na dia ho azy ny fahasahiranana. Efa fanohana anazy mivady ireny eo anatin'izao fankalazana fety ny faran'ny taona sy fitsinana ny taona vaovao izao mitondra fanampiana ho azy ireo androany ny fikambanin'ny tanora iray eto Antananarivo. Beantitra 70 hafa ankoatra azy mivady ireto no sitraka izay fanomezana izay tao amin'ny fokontany nanosobe ny toetany akado sy laoto moa ny hetsika fizarana fitiavana tsotro izao satria dia avy amin'ny vola paosin'ny mpikambana tsirairay ao amin'ity fikambanany ity no nanaovan'izy ireo izao fanampiana ny beanitra tsy misy mpia sy marefo izao raha ny fanazavana tanora manodidina ny arivo izy ireo no mivondrona anatiny fikambanana andeha rahantsika ny fanampanazavana izay fanambin'ny Madagasikara izay vovonana ao anatina fikambanana iray a dia tonga nanolotra kely izay voatsirambin'ny tanana ho an'ireo olona sahirana vulnérable moa izany ny filazana azy amin'ny teny vahiny izany hoe ny fikambanana izany a dia mitsinjo ny fotony manoloana ny zava-misy anefany dia tsy afaka ny amoro olona izay fa nezaka izay nanantona isa-tokantrano mba hahafahanay mijery ifotony ireny antitra sy ireny olona tsy afaka misy mpia tsisy mijery tsony ireny ary nezaka ihany koa izay mba hitety an'ny isaky ny fokontany mba hahafahanay mijery an'izay. Ny fanamba Madagasikara dia tsy manana mpamatsy vola fa ny trano tsy efa nirery fa ny fanampiana sy ny fanomezan-tanana no zava-dehibe. Efa nodimandry teo amin'ny fahadimy amby sivifolo taonany androany maraina hatao Vatican ny papa ray masina teo aloha Benoit faenina ambin'ny folo ny taona dimy sy roa arivo ka hatramin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo no nitondra ny fiangonana katolika izy. Efa andro maromaro ny papa Benoit faenina ambin'ny folo no efa tsy salama araka ny fanambarana izay nataony papa François ny alarobia lasa teo ka izao nitarika tamin'ny fahafatesan'izao Antoniana Martina no hitondra ny andindim-baovao. Ny papa Benoît XVI no voalohany tao anatin'ny tantara nametra-pialana teo amin'ny toerany ny taona 2020 sy roa arivo. Sarina namarika izany ity horonan-tsary nanaovan'ny veloma ireo kardinaly tao Vatican ity. Nitondra ny Eglizy Katolika nandritra ny valo taona nandimy ny papa ray masina Joan Paul faharoa ny kardinaly Joseph Ratzinger nitondra ny anarana Benoît XVI tany amin'ny taona 1500. Valo amby 70 taona izy tamin'izany fotoana izany. 2000 taona monjy Joseph Ratzinger no niditra tamin'ny seminera voahositra ho prêtre izy taty amin'ny fa 70 taonany ary mpampianatra teolojia nanana ny toerany ihany koa tamin'izany fotoana. Tany amin'ny taona 770 sy 700 arivo voatendry kardinaly indray izy ary nandray anjara tamin'ny fifidianana nalany papa Joan Paul faharoa tamin'izany fotoana izany. Ity farany izay nanendry azy holondohan'ny mpisorona ho amin'ny fotom-pampianarana ny finoana katolika. Tao anatin'ny 50 taona isan'ireo mpiara-miasa akaiky ny papa Joan Paul faharoa ny kardinaly Joseph Ratzinger ary nandritra ny nahapapa azy nanohy hatranyireo asa sy ny ezaka rehetra nataony teo alohany izy. Tazana efa somarina refo ny toe-pahasalamany papa Benoît XVI ity ny fiandohany ity volana desambra 2020 ity. Nisy fahasarotany anefa izany araka ny fanambarana izay efa nataony papa François ny alarobia teo. Nisy mihitsy ny lamesa nanokana nitondrana ambavaka azy omaly arivo tao amin'ny Basilique Saint Jean de Latran ao Rome. 50 taona ny papa Benoît XVI izao nodimandry izao tao Vatican. Ny alatsinainy 2 janoary izao no entina ao amin'ny Basilique Saint Pierre ny nofo mangatsikany ahafahan'ireo mpino marobe manao veloma azy mialohany anitriana azy ao Vatican ny 5 janoary ho avy izao.
dia iny vaovao iny ankeo tompoko lasy tompoko vavy namarana antsika izao vaovao izao ary iny hoe vaovao mampalahelo iny dia engany ho lasanyireny ny ratsy rehetra ary ho tratry ny taona vaovao isika rehetra rahapitso mankasitraka ihany koa ny teknisianna aina adama andriamahazo zay napita ny sary sy ny feoho tamin'nytiandroanyity ankasitrana ihany koa ny teknisianna zay nandrindra ny sary nahitana nysetra andrianaby sy deni sombrazy ary teo ihany koa moa ny mpanao gazety nahitana martina sy sa silvain zay nitondra ny vaovao izay ankeo tompoko lasy tompoko vavy no hanakatona antsika izao fampahalalam-baovao izao fa aza donoana mbola isy ny vaovaoparitra amin'ny valora alina kosa no arahantsika eto amin'ny fahitalavitra vivaha ny kabary ny filohan'ny repoblika zay mivantana ho an'ny vahoaka malagasy veloma tompoko tsy nanambady tamin'ny faran'ny taona araka ny fomba fiteny akory ireto mpivady ireto fa nankalaza kosa ny jobily vonraozy sy volafotsy ary volamena noho ny fahatrarany taona maro nandraisan'ny sakramentany mariazy sorina masina lehibe teto amin'ny katedraly notre dame de la salette antsirabe no nanamariana izany fankalazana faobe izany androany ary notrono ny fianakaviany avy anisany nampahatra ny fifankatiavan'ny mpivady ny famankinana amin'andriamanitra ny tokantrano sy ny fifandeferana tokantrano rehefa hoentiny eo anatrehan'andriamanitra dia mafy sady tsara orina tafiditra ao anatin'ny tokantrano tsy hoe ratsy akory fa tsy maintsy olana sedraina be dehibe ao fa anjaranao no mitady nyzay maso ary indrindraindrindra ny zava-dehibe ao anatiny ao dia ny fifandeferana ary ny famelomanaso mandrakariva ny fitiavana amin'ny lafiny rehetrarehetra matoa naharitra fanabadiana ohatra zao ray a dia nandefitra sady hendry ary nanana fitokisana an'andriamanitra betsaka mihitsy a fa napetrako teo ampelantaran'andriamanitra ny fiainako manontolo a dia naharitra valo amby dimampolo taona zao no mari azonay mivady naverina teto anatrehan'ny fiangonana ny toky fifanekeny mpivady nataony tamin'nandraisan'ny sakramenta ny mari azy nitsofina rano niperatra nomeno piretra tsodrano manokana ihany koa izy ireo avy eo dia notolorana ny maripiderana amin'ny nahatrara ny jobily raika amin'nyroapolo ireo mpivady nankalazany jobily mariazy vonraozy izay nahatratra folo ka hatramin'ny efatra amin'nyroapolo taona ny ivadiana valo amin'nyroapolo ny jobily mariazy volafotsy dimy amin'nyroapolo ka hatramin'ny sivy amby efapolo taona ary roa kosa ireo mpivady nankalazany jobily mariazy volamena dimapolo ka hatramin'ny fitopolo taona ny ivadiana nankalaza tahaka izany koa moa ireo manamy tena nahatratra ny jobily isan-karazany nampikilay ireo mpampiasa ny lalam-pirenena fa roa ity ampahandalana eto tapitanàna ny moramanga ity noho ny fahasimbany ka niteraka fitohanana lavareny nandritra ny andro maromaro etsy an-dany ny fahasairana ny ireo mpitatitra eto an-toerana niezaka nitady vaholana noho izany ny eo anivon'ny kômina ambovohitry moramanga niaraka tamin'ny sorombavam-bahoaka docter rajobelona lova ersoa ka nisy ny fiaraha-miasa tamin'ireo orinasa sy mpandraraha eto an-toerana hanarenana izany ny teny voalohany dia misotra ny filoham-pirenena andry ny rina rajoelina sy andriamatoa sy anatera raha manambitana miaraka amin'ny prezidante zay aty moramanga miaraka amin'ny fi satria dia efa vita sahady ny tetezana zay nampijaly amin'ny vahoaka tetsya lalana nosibe anala etsya kazobe ny mahakasika alohany lalany eo kadamari koa dia efa makasitraka makatelona ny ao ny fanalamanga ao ny daio maromaro izy ty fa tsy voatanisa makasitraka satria izy ireo no nanome vato a dia namboarina ny lalana io ary efa ataoko efa kely sisa angambany tsy vita eo fa dia efa misosa tsara tsisy ambotaiady lava be ohatra ny taloha tsonoko dia mbola mamelona fisaorana avy reo mpiara-miasa rehetra fanamboarana tsotra ihany no natao mba hisoroana ny fitohanana miteraka fahatiantoka ho an'ny rehetra fa amin'ny mahalalam-pirenena sady avokavoka ny fampandrosoanan'i madagasikara dia andrasana ny paikady avy amin'ny ministera ny asa vaventy amin'ny fanarenana tanteraka ity lalam-pirenena faharoa mandalo eto tapitanàna ny moramanga ity ny fiadidiana amin'ny faritra tsinanana tarian'ny governora Rafidson Richard dia manarakarabaka teniny toromarika nomeny filohandry Rajoelina anisan'izany ny tsy hanadinonan'ny kommuna sy ny distrika rehetra mandrafitra ny faritra tahakireo distrika hafa dia nahazo ny anjarany ary efa tsy mihinany ta amin'ireo distrika hafa ihany koa i maro lambo amin'ny lalana pave sy ny fanatsarana ny tanàna eto ntsika no magnampirofo fa zany distrika ny maro lambo zany a tantaonany maro zany a no tsy mba nisy fotodrafitrasa mitsangana fa nanomboka tamin'ny 2020 tsika
dia manganu lalana pave antampo tanana fanatsarana ny tanana miaraka amina jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro eo amina 1 km isantona eo antsika mitendro zany efa maherin'ny 2 km ny lalana vita eto antampo tanana rehefa ny fampiresaka tamin'ny olomboafidy da tiantoerina moa zany de ho izy zareo hoe aa oka alohany ane pave zany natonga antsika teo le nyresaka hoe ho an'ny famatsiam-bola amin'ity taona 2022 ity a dia ary amin'le baka misy volo ndraika zany a no ampiasantsika ny anjara tokony ho an'ny Marolambo a raha ohatra zany ka vita le lalana manoro Marolambo ny eto tampo tanàna efa milamina daholo ny ankabeazan'ny lalana tampo tanàna de azo atao zany a ny mieritreritra sahady a fa itovy amin'ireo distrika hafa atao agnatin'ny faritra Tsinanana ny distrikan'ny Marolambo amin'ny endriky ny tanàna amin'ny maha hoe renivohitry ny distrika an'ity tanànany Marolambo ity. Tsy aivina fa ny distrika Marolambo dia tanàna mamokatra volo fanondrana sy fihinana fa noho ny ratsy ny lalana dia tsy tafavoaka ireo vokatra ireo nandritry ny taona maro. No mevanina sy natao tsinitsinina nandritra ny volana maromaro izay ireo fepetra sakana amin'ny fiparitahan'ny COVID-19 fa tia loatra mangoro toy ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony ary ny fanaovana arovava orona. Antony, nampiakatra ny tapy sy ny olona mitondra COVID-19 mialohany ny fetin'ny krismasy sy amin'izao faran'ny taona izao atia loatra mangoro koa nivoaka ny naoty voalazany ity naoty ity ny fepetra sakana eo anivon'ny fitaterana. Eny anivon'ny sehatra fitaterana aloha dia tokony hiverina indray tsika anao famindrana ny fanafody ny fiara zay mivoaka sy miditra eny amin'ny toby mpiantsonana. Tokony ianao arovava daholy a arovava orona mipandeha rehetra anaty fiara ary tsy maintsy manasa tanana matetika ny olona na mampiasa gel hydroalcoolika. Tokony averina koa ny fepetra sakana amin'ireo toerana vorovahoaka sy ny biraom-panjakana miankina sy tsy miankina. Ho an'ny olona mifamezivezen'ny olona zany a itia toerana zany a dia tokony hoe ametraka ihany koa sy amerina ihany koa anao zay arovava orona izay a na eny amin'ny birao zany a miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana. Ny tana ihany koa zany rehetrarehetra mba anaja ny fepetra sakana rehetra ary a izay olona mahatsapa ny soritra retina zany dia iangaviana antanandroa mba anantona ny tobim-pahasalamana fatsijanona ny an-trano mba hisoroana ny mety fiparitahan'ny aretina. Afaka mandray tsara antsika ny tobim-pahasalamana na ny CSB manerana ny faritra loatra mangoro. Araka ny tatitry ny fitarevam-paritry ny fahasalamam-bahoaka loatra mangoro ankoatra ny tombontsoa voaharo amin'ny COVID-19 ny ena ny tany ireo aretina azo avy amin'ny fifindran'ny loto amin'ny tanana mankany amin'ny vava toy ny aretin-kibo sy ireo aretina hafa noho ny fisian'ny fepetra sakana.